Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 2 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 3 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampilazana fampitandremana fa na izany aza dia hitana hatrany isika rehetra mba hitandrina. Tanjom-boahomby hatrany Tanjon'Angotsy, anorana malefaka indraindray, ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hisy alon-drano avy any atsimo atsinanana. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro, anorana matoato any amin'ny fara-fe-potoana. Ho avy atsimo, ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 1,4 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana miatoato amin'ny fara-fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia manodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjony Vohimena, andrahona vitsy, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana kosa manomboka ny tolakandro ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia manodidina ny 2 metatra. Ho amorontsiraka andrefana, Tanjony Vohimena hatrany Tanjona Ankaboa, hibaliaka masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny tolakandro sy ny alina ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'onja dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany Tanjony Filanandro. Andraona ny fiandohan'ny fe-potoana amin'ny morontsiraky Melaka. Avy atsimo rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro sy ny alina ary mety hananika ny 37 kilometatra isan'ora indraindray amin'ny atsimon'ny Morondava. Andiam-panonja ny ranomasina, ny haavon'onja dia manodidina ny 1 metatra amin'ny ankapobeny. Tanjon'ny Filanandro hatrany Analalava. Andraona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Besalampy sy Mahajanga. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra amin'ny tolakandro ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'onja dia ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Tanjon'ny Bobaomby, Anoran-tandrifin-drahona mahalana manakaiky ny Nosy Be, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny avaratry Nosy Be, ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa amin'ny tolakandro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'onja dia ho latsaky ny 1 metatra.